Ankasitrahana ny fiarahanao amin'ny fahitalavitra matv ao anatin'izao oran'ny fampahalalam-baovao zao manaritra ny arahaba ihany koa topilasiko vavy manasanao ampanajana naraka hatramin'ny farany fampahalalam-baovao mbola maresaka hatrany ny sehatra politika isany amin'izany ny fanambarana izay nataon'ny fianakaviana Ravalomanana tamin'ity andro androany ity ny sehatra ny tsy fandriampahalemana ny akon'ilay hetsika antsoina hoe force de frappe izay nitanterahan'ny polisy pirenena eo ihany koa ny sehatra sosialy ny fanampiana izay tanterahan'ny fanjakana amin'ireny fikambanana manao asa soa ireny sationany amin'ny entina amintsika ihany ireo tontolo politika aloha no hoentsika misantatra ny fampahalalam-baovao nanao fanambarana androany ny fianakaviana Ravalomanana raha nampiakapeo izy ireo hatramin'izay fotoana ny tazomana n'Andriamatoa Marc Ravalomanana izay tamin'ity andro androany ity ny antso amin'ny fampihavana-pirenena ity fianakaviana Ravalomanana ity. Ny antso amin'ny fampihavana-pirenena Ramatoa Lalao Ravalomanana vadin'ny filoham-pirenena teo aloha nambara amin'ny fahafotoana irosoana fanantonana fampiresahana ary fanajana amin'ny malagasy samy malagasy zao. Ankehitriny dia fondreny no miteny amin'ny fo feno fahendrena sy fanetretena no anaovako antso avo amin'ny fitondram-panjakana, fiangonana, fikambanana isan-karazany, fianakaviam-be iraisam-pirenena ary indrindra ny vahoaka malagasy rehetra tsy misy akanavaka. Fotoana izao irosoana amin'ny fifanantonana, fifampiresahana, fifanajana amin'ny malagasy samy malagasy. Fotoana ihany koa irosoana amin'ny fampihavana-pirenena. Isika malagasy rehetra dia samy manaja ny soatoavina malagasy dia ny fihavanana izany ary mametraka ny tombontsoa-pirenena mialohan'ny zavatra rehetra. Tokana ny fahavalon'ny malagasy dia ny fahantrana izany. Koa aoka isika ifanometanana ka miasa miaraka tahaka ny pralahy na iza amin'izay rehetra mino ny fihavanana malagasy ary tondra fampandrosoana amin'ny tanintsika sy ny firenentsika. Raha nametra-panontaniana mikasika ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana ny vadiny dia toy izao ny valin-teny nentiny. Zay no entsika mbavaka mba nisoma tsara ty atokantrano izy. Tsy nilaza kosa Ramatoa Lalao Ravalomanana raha efa nisy ny marimaritra iraisana hita miaraka amin'ny fitondram-panjakana momba ny fitazomana n'Andriamatoa Marc Ravalomanana.